Miresaka rano izay ihany isika. Ny solotenan'ny Madagasikara nandritra ny fihaonana ny tampony momba ny rano sy fahadiovana tanterahana any amin'ny biraon'ny banky iraisam-pirenena any Washington, any ministry ny vola Lantony Aina Rasolo Wilson. Amin'ny fotoana andraisan'ny fitenenana no hitondran'ireo fanamby enina ho tanterahan'i Madagasikara moa eo amin'ny sehatry ny fampazahoana ny rano fisotro madio sy ny fahadiovana. Isany amin'ireo fanamby ireo moa ohatra ny fampazahoana rano fisotro madio ho an'ny olona mahery ny iray hetsy sy telo tapitrisa hatramin'ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo. Ao ihany koa ny fampianahana hatrany amin'ny telopolo isanjato ny tany ny fanaovana maloto ankalamanjana sy ny fanamboarana fotodrafitrasa momba ny fahadiovana ho an'ny olona mahery ny dimy hetsy sy efatra tapitrisa. Fa taorianan'ny tananana Ambodiorina kosa dia fokontany izay ao anivon'ny fokontany Ambohimanarina ao anatin'ny kaomina ambanivohitra Lasoro dia ny fokontany Beloha ao anatin'ny kaomina Ambotrimanjaka indray kosa no nahazo lava-drano misarona avy amin'ny Rotary Club Antananarivo Mahamasina. Ny enina ny trangana retikipo teto amin'ny fokontany Beloha, kaomina ambanivohitra Ambotrimanjaka, hatramin'ny siny ity lava-drano misarona teto ity raha ny fanamarihana sefo-pokontany eto toerana. Ireo mponina avy eto amin'ity tanàna ity sy ireo tanàna manodidina no manjifa rano eto. Rano izay ara-pahasalamana tokoa satria ny fanamboarana ny lava-drano dia nampanarahana ny fenitra takiana amin'izany. Nazon'izao lava-drano misarona izao ny Rotary Club Antananarivo Mahamasina izay niara-niasa tamin'ny Gasinet sy ny Fonds Suez Environnement Initiative. Ny Rotary Club Antananarivo Mahamasina moa izany dia tsy nahavita irery izao zavatra raha tsy nisy ny eo mpiara-mivolanika taminy. Ny tiako marihana tokoa izany dia ny orinasa Gasinet sy ny Fondation Suez Environnement Initiative izay niara-miasa tamin'ny Rotary Club Antananarivo Mahamasina ahafahana namita an'izao lava-drano misarona izao. Ny zavatra tiako tenenina kely tiako marihana zany dia ny lava-drano misarona izay tolorana fitiavana amin'ny fokontany Beloha eto amin'ny kaomina ny Ambotrimanjaka dia mitetibidy eo amin'ny dimy tapitrisa ariary satria zavatra nafarana avy any ivelany io pompy hitanareo io ary pompy anisan'ny mienipatrana indrindra erak'izao tontolo izao satria tena mety amin'ny tany andalam-pandrosoana amin'ilay tany izay tena hoe sarotra ny toerana azahoana rano. Nomarin'ny be ny tanàna moa fa fokontany fahenina nahazo tombontsoa amin'ny lava-drano misarona tahaka izao avy amin'ity fikambanam-panao sasoa ity ny fokontany ny Beloha. Ikarakara hetsika fitadiavam-bola ny Rotary Club Antananarivo Mahamasina ny enina amby roapolo sy fito amby roapolo mio avy izao. Etsika taona izany efa fotoana zao nanaovanay anazy a hitadiavanay vola dia manomana etsika goavana izahay amin'ny farafarany volana mey iny a 26 sy ny 27 ao amin'ny IFM na hoe centre culturel de Tamikolo ka ny etsika taona anisany dia manasa ireo orinasa na olontsotra izay vonona hiara-iasa aminay anampy anay satria hitan'ireo orinasa rehetrarehetra eo zao fa ny vola izay natolony dia nandeha amin'ny ara-dalàna ary hitany tsara fa zay zavatra nanampiny anay dia zao hitanareo zao ny vokatsoa azon'ny vahoaka. Mazava zany a fa tsara dia tsara tokoa ny fiaraha-miasa sy ny fitantanana ao anivon'ny Rotary Club. Marina fa mahery ny dimampolo moa ireo lava-drano misarona namboarin'ny fikambanana manerana Madagasikara ary eto Antananarivo avokoa ny ankamaroan'izy ireo. Ankoatra ny resaka fotodrafitrasa fampazahoana rano fisotro madio dia mandray andraikitra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana eo amin'ny fanampiana ireo ankizy hiverina hiditra an-dakilasy amin'ny alalan'ny kilasy asama ihany koa ny fikambanana ary farany dia mandray anjara mavitrika amin'ny hetsika fampitaovan'ireo olona lalidalovana na somaro marenina ka atonga azy ireo ahenindray ity fikambanana ity.